De ahoana Rabery? Tena ela re zany. Tena ela. Fa taiza foana Za koa sendra ny taolana fa tena mafy ne ny adivako tany. Mipetraka aloha dia miresadresaka. Za taty tena nalahelo mafy anao mihitsy anie, Solofo e. Tena enjana. Ny sendra ny ady mafy a, nandrotsaka tomany. Fa inona ny problème anao, fa taiza foana ianao nandritra izay firy taona izay e? Tany Ilakaka tany aho e. Niady volamena ny programme anay tany, dia tena vomanga foana ny lasa azonay. Aiza koa? Dia tena tsy mba nitondranao ve za na dia hoe peratra vita avy amin'ny vomanga ary nefa ianao mba avy any Ilakaka ihany? Tsy nahavimo. Ianao ary jerena ianao e. Iny robe menamena iny foana fa angaha maty ny mpanjaitra anareo? Ay, i Solofo koa. Tena tia, tena ahatsiarovako be anao mihitsy sady tia nefa vakoka e. Robe vomanga no tokony nentiko ho anao. Izy ity efa sady vakoka no efa vasoka. Za ve zany fahananao resaka fotsiny? Marina zany, pardon re. Lalitra fotsiny be dia be. Tatasika. Tatasika de le maman. Ahoana? Avy aloha ndry fa misy vahiny e. Aingana e ô. Enfants. Fa iza moa ty tatasika indray? Tena efa ela marina tsika, Solofo, tsy nihaona. Ma petite enfant dernière io. Petrandry. Izy rery, Solofo, no tatasika, ma petite enfant dernière, zanako faravavy. Ah? Ino a mantsy anao? Ka za kosa ve, Solofo, fety dia hiandry anao eto foana fa ianao koa. Indrindra izy teo afa-baraka an'ilay zanako a. Tonton io, tonton Solofo. Tsika za manana tonton firy? Ay, anankiray ihany ko. Eto indray. Aleo rangahy, aleo rangahy izy no, aleo ianao mividy anazy. Ianao nge mba efa mahafantatra ny zavatra. Ah, ie, fantany le mpivarotra azy. Aleo ianao mividy anazy. Ay, ok, aleo fa andeha. Ianao mahalala an'izay tiako hatramin'izay ve dia Ay, zay kosa aloha. olona vaovao be io ve? Tonton Solofo a. Ah, tianareo ve goûter beurre? Tianay. Goûter beurre ndraiky goûter lait. Andana fa miloana rangahy. Ok. Loana izay sy tatasika. Fa ndry zany efa ela be ny zanaka mamanareo. Efa hoe goûter beurre ndraiky goûter lait antsika. Hay. Hita tatasika amboary a. Gobelet ve ny fisotroana jus aty aminareo? Nisy fotoana ako mba tany Chine kely dia ohatr'izao daholo lesy ny fihinanany zareo sakafo, dia mba nentiko tonga taty Madagasikara re a. Iny andrio kely be io. Tsy inona. Mazotoa. Dia ho mamy ohatr'izao foana re ny fiarahantsika, Solofo. Zay tany Ilakaka tena goûter daholo ny tsakotsakon'ny olona any. Re Solofo. Satria ny any avaratra mitsako katy, dia zay mitsako goûter daholo ny mpiady volamena rehetrarehetra any. Ary toa misy crédit re ry tony e. Ao? Antatianao ty fa crédit-ako iny fa Tsy crédit zany ty. Fa inona iny? Ay, ny filikely amiko. Ao e? Ino aky omeko andria? Ary tena Anaovana Facebook. mahagaga a. Ay ve misy crédit zany ato anatin'ny tony e? Fa manina rehefa mividy goûter dia misy crédit, fa rehefa mividy crédit tsisy goûter? Mihinana aloha e. Tamin'izay tany Ilakaka ho aho. Nilay tany e. Le ny mpiady volamena any manko zany zay manankina fiainana amin'ny kisendrasendra, dia mitombo foana ny vidinay. Fa indraindray ihany toa misy bon d'achat 1 million d'ariary. Makaty indray zany rahampitso dia mividy goûter indray nareo ve? Ah, ny Solofo kosa efa ho lava ka. Ah, ah. Le ohatran'ny fanomezana kely ao anatin'iny, le surprise kely iny any mitohy foana hatramin'izao e. Aiza koa? Zany hoe crédit de bon d'achat hatramin'ny 1 million d'ariary zany hitanao anatin'io daholo ty fonosana Hitanao ao kely. daholo. Ty zao ohatr'ino ty 2000? Jereo amin'izany ko. Dia ahoana zany ny fiainanao ty? Fa zay aloha reto, fa za mbola maikamaika kely hanao réservation any amin'ny stance e. Fa iza indray ty tons? Manao réservation? Stationnement. Ah, station. Za manko raha afaka ampitso dia miverina, fa misaotra betsaka kakiry zareo a. Misaotra betsaka aky Rabery. Andao rangahy za mba atero. Andao atero dia omeko goûter ndry. Tsy tiany ndry. Tsy misaina. Andany ianao mandeha any fa ohatran'ny rofinao daholo ny biscuit an'olona. Ty ve dia tsy fonao ho anahy?